Tahaka ny mahazatra rehefa vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra tahaka izao, saika ahitana fiakarany avokoa ny saran-dalana mampitohy ny renivohitra amin'ireo faritra sasany. Etsy ankilany, tsy nataon'ireo mpiala sasatra ho sakana izay fiakaran'ny saran-dalana izay. Nanomboka tamin'ny fiandohan'ity volana aogositra ity dia nitombo ny isan'ireo olona misafidy ny hanao fialan-tsasatra any amin'ireo toerana manamorona ny amorontsiraka. Tsy maharaka ny isan'ireo fiara miainga eto Antananarivo, indrindra ho an'ireo ho any Toamasina sy Mahajanga, raha ny nambaran'ireo koperativa miasa amin'ny zotra mampitohy an'Antananarivo amin'ny toerana roa ireo. Ny andro taloha dia mazava ho azy efa nanomboka vakansy daholo ny olona. Tsapa sy hita taratra ny fabetsahan'ny olona. Ny zotra ny Cotisse moa izany dia miezaka hatrany ny manome izay tsara indrindra ho an'ny mpanjifa tsy ankanavaka satria natao ho takatry ny daholo be izy aloha hatreto dia misy ary voaingana moa nanokatra an'ity ny zotra mankany Mahajanga ity dia inoana marimarina fa tokony hanome fahafahampo ny mpanjifa tokoa ny fisian'izy io. Ny fahafahanay moa izany hatreto dia manao an'iny zotra mankany Toamasina iny, izany hoe tanàna Toamasina dia vao tamin'ny volana jolay teo izany no nanomboka nanao an'ity zotra mankany Mahajanga ity. Niteny ianao hoe ampy hampitovy an'ilay hoe Toamasina sy Mahajanga, efa ela ny olona nanontany Mahajanga. Hoe oviana ihany nareo no manokatra Mahajanga dia isaorana Andriamanitra moa izany fa nisokatra izy io ary inoana fa ahafa-po ny mpanjifa ny fisian'izy io. Efa tsapa tokoa fa miha-betsaka ilay izy amin'izao fotoana teo efa mety manomboka manakelikely mifanakaiky ny isan'ny mankany Toamasina sy ny mankany Mahajanga. Izao aloha izany ny safidin'ny olona izany amin'izao amin'izao période izao dia ny Tamatave sy Majunga ihany. Amin'izao aloha izany an, ilay grande vacance amin'izao na dia misy hoe ny groupe na raha Majunga na ohatr'izany dia tian'ny olona Majunga be mihitsy ny mpanao vacance fa Tamatave koa tsy tsy latsa-danja amin'izany. Betsaka ihany Ho anareo manokana izao, fiara tsy latsaky ny firy isan'andro no ianareo no mivoaka eto hamonjy an'i Tamatave? Ny amin'ny maraina izay ny anay sprinter eo amin'ny enina eo izany dia eo no mivoaka. Raha ny vinavinan'ireo koperativa dia mbola hiakatra avo roa heny ny isan'ny mpandeha afaka herinandro vitsivitsy, izany hoe aorianan'ny fotoana hisian'ny fanadinana bakalorea. Tsy mbola nampihatra fampiakarana eto amin'ny saran-dalana kosa anefa ireto koperativa ireto hatreto. Fantatra fa raha ny fiakaran'ny vidin-tsolika nifanesy tato ho ato sy ny halafon'ny kojakoja ilaina amin'ny fiarakodia dia tsy azo lavina ny mety hisian'izay fisondrotan'ny saran-dalana amin'ny zotra nasionaly mampitohy an'Antananarivo amin'ny ilany atsinanana sy andrefan'ny Nosy iny atsy ho atsy, saingy tsy mbola voafaritra kosa hoe fiakarana eo amin'ny ohatrinona izany. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entina hanakatonana indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Ho amin'ny rahampitso indray ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.